Arabatoko lafinaritra toko vavy ankafaliana sy tsy mpiampitsikitsikina no iarabanantsika indray amin'ity takarivan'ny alarobia fa 25 ny volana septambra ity. Manasanao zay tsy hisaraka aminay ao anatin'ity fotoana ny fampalalam-baovao ity. Dia ny vaovao miomba ny fikarakarana ny fifidianana, ny sehatra ara-toekarena, ankoatra ihany koa ny mahakasika ny fahasalamana, ny fisorohana ity valana aretina pesta izay efa mbiakoditra ity. Dia ny lafim-baovao mahakasika ny zava-kanto ireo no nosatoriana amin'ny entina amintsika amin'ity takariva ity. Asanao zany zay araka nefa nambara teo anaraka izany hatramin'ny farany vaovao politika aloha izay no sitarantsika ny fotoana. Isan'ny goavana indrindra ao anatin'ilay diana iombonan'ny kandida ny anekenan'ny vokam-pifidianana filoham-pirenena ofisialy tsy antery nefa ny fanasoniavana io diana io ho an'ny mpifanandrina politika ao anatin'ny fifidianana filoham-pirenena raha ny fanazavana izay noentin'ny fiarahamonin'ny pirenena roy saingy nomariany kosa fa zava-dehibe ny fanekena izay voasoratra ao anatin'izany diana izany. Antokisen'ny filaminana amin'ny fifidianana ny fanarahandreo kandida ny voalaza ao anatin'ny diana iombonan'ny kandida hoy ny avy ao amin'ny fiarahamonim-pirenena roy. Mitoanyireo kandida anaosony ny diana iombonana ny roy mba hatongavana amin'ny fifidianana marina ekeny rehetra ary lavitry ny krizy. Ny efitra roa moa zany dia isan'ny mandray anjara ao anatin'ilay famoizana an'ilay diana iombonana ifampifehezana amin'ireo kandida izay latsaka ho filoham-pirenena izay tiana andala ny sotoavina malagasy ary indrindrandrindra ihany koa tiana hitondra ny filaminana na mialoha na mandritra na oriana ny fifidianana dia miaraka amin'ireo institution mpanjakana miady amin'ny kolokoly ny fampiavanam-pirenena ny ao ihany koa ireo fandalana ny demokrasia zany ny CDDD, ny CFM, ny CNI ary ny CSIS, ny Bianco, ny fiarovana ny zon'olombelona ny CNIDH ary indrindrandrindra ihany koa zany ireo firaisamonim-pirenena hafa. Izay zany no antony anentahana an'ireo kandida latsaka ho filoham-pirenena rehetrarehetra mba samy andray andraikitra anao sonia amin'izay fitsipoka tena ifampitondrana mandritra ny fifidianan'izay ka tena mba tsy fifidianana hitarika krizy. Nambaran'ity mpikambanao amin'ny roa ity fa tsy terena ny kandida anao sonia ny diana iombonana. Ny fitsipoka tena io dia entina ifehezana fomba fiasa ara-moraly. Ara-moraly sy ataoko hoe anehoany kandida tsirairay avy ny fahavononany andala ny fahitsiana sy ny fahamarinana ao anatin'ny fanatanterahana ny fiatrehan'ny fifidiahana na io mandritra ny fampelezan-kevitra zany raha io mandritra ny fifidiahana na aorian'ny fifidiahana. Marina fa tsy ao anatin'ny lalàna tsy maintsy arahana le izy nefa ny kosa fitsipitotom-batena tokony ho aseho ho amin'ny olom-pirenena zany. Marina fa misy 30 ireo fanekena andraikitra ho anatin'ny diana iombonan'ny kandida ho filoham-pirenena. Anisan'izany ny tsiamoana vokam-pifidianana hafa ivelan'ny ofisialy, eo ihany koa ny anekena ny vokam-pifidianana ofisialy ary anisan'ny voalaza ihany koa ny tokony hanatanterahan'ny kandida lany filoham-pirenena ny dinika nasionaly ho an'ny fanorenana ny repoblika.